Yo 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 Yeah Tonony rap Aiza Yeah Ter Aha Alefa Soo Salama tompoko, salama tompoko, salama tompoko Manasa anao hanaraka vaovao, hanaraka vaovao tompoko Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tompoko Tsy mitanila ka, tsy mitanila ka, tsy mitanila. Leader Fanilo antoko politika ray ny tompoko la Herizo nahafantarana azy zay nahatsiarovana ny nahafatesany tamin'ny lahady ankehitriny reo ekipany ao an-trano ndray miady aha fa mitady hizara roa ny antoko ray fa mitady ho roa ny filoha tarihan'i Nga Jean Max ny ekipa ray voalohany ny ekipa ray vaovao dia Nga Zafera no lohany natao ny conseil national tsy laitra nosakanana ze tsy ny mpikambana rehetra fa ny ampahany zay nandany an'i Ingahy Rabesazafera Antoine ho lohany vaovao ny fikambanana. Ingahy Toto vice président anle ekipa ray de nitory satria hoe tena tsy nanaiky an'izay fa hoe leader Fanilo hono de antoko ray ihany de le misy azy sy Ingahy Jean Max io ihany. Ry Ingahy Babala sy ny namany na tsy teo aza ny sasany de nanao ihany ile fifidianana efa voakasany nga tsy te hampitambatra an'i Madagasikara no nareo hitarika ndray ty ny tô hizarazara? Mino aho fa tadiditsika Ingahy Monja Roindefo izay nandritra ny fitondrana tetezamita teto dia izy no sefon'ny governemanta raha tamin'izany izy no nomena quat-quatre nampiasainy tamin'izany nefa mandrak'androany dia mbola any le fiara mbola ampiasainy ihany izay tokony averiny amin'ny primature hono kanefa tedaviny tsy averina tsony Izy ne tsy nanaiky e, fa tonga nanazava hoe amin'ny maha mpitondra fanjakana taloha azy dia tafiditra ao anatin'ny fananany le fiara, asa aloha raha hanome rariny azy ny mpitsara. Eny hoa, nampiakarin'ny fitsarana nefa dia zavatra tsy azo hono fa an'ny fanjakana ohatry le trano ipetrahany ao Antsakaviro izay mbola itoerany foana enin-taona aty aoriana nefa ny tetezamita ny tantara efa vita fa izy ngamba mihevitra hoe mbola tsy tafapita Mideza tokoa kay moa iny lalana iny ka mety zay no tsy amelany le quat quatre fahiny. Maro ny entana azo amidy eto amin'ny tanàna nareo miantona eny ambony na mivelatra eny ambany. Misy koa ireo tsy mavoky nefa toa azo hanina ihany. Tonga de kopy daholo zay efa mpanjifa an'izany satria misy ireo mivarotra ny tenany avy hatrany. Ohatrinona ny kilao? Tsy haiko ndana manontany, Antaninarenina, Analakely, Soasantsety, Tsaralalàna, Tsipasipa, Madamadama, Marokoroko, Malamalama. Ho an'izay mbola ho voasarika sy izay efa mpandeha, mitandrema ihany bandy e, mba mailo ramose sao hifanena amin'i Larissa. Iza tsara hoe? Larissa dia sady mivarotra no mpamandrika be. Ohatran'ny mpivarotra rehetra izy aloha, mamelatretana. Ka rehefa tonga ilay kil hitady fahafinaretana dia lasa manao ilay zavatra izay neritreretina ary mandritra an'izany dia tsotra kely ny tetiny. Mitondra camera izy afeniny mazava ho azy hitsikilo ze ataon'izy mitsam amperinasa rehefa vita ny natao de efa iny samy mandeha eo vao manomboka ny film feno nge afak'andro vitsivitsy de antsoiny le olona ary hoe. Le tsika sy anao farany iny anie nalaiko sary ka raha tsy tianao hitan'ny vahoaka hibaribary de alefaso ataovy betsabetsaka aloha ny ariary. Mandaitra tokoa hono le hafetsifetsena, ny kilany rahateo de lehilahy manakarena, ho very vady ho very zanaka na labaraka tena, un deux millions d'ariary tsy maintsy omena. Olona manambady manakarena tompon'andraikitra ambony kay no tena ampiatsena any aminy hono, sahirana satria tsy afaka hanao inona akory, hovakiana fotsiny eo ny anarana raha hoe hitory, misy lehibe iray mikaroka hono izy amin'izao, may ny endohanjo, Ta hanao aminy koa enao. Nariana anaty lavaka ny vola amin'ny kilao Nihinana ny tsy fihinana manao ny tsy fanao Matoa izy mivarotra dia misy mipetsena Tsy rapitso dia ho foana anie ny fivarotan-tena Ny azonay lazaina dia hoe mitandrema Sao dia amin'i Larissa no mifanena Ohatrinona ny passage eo amin'ny classe info zao zoky? Hampiditra tononkira sa hampiditra doka? Te hiseho télé fotsiny ka! Merci Telma. Développez votre capital humain avec Interformation commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ary biby inona indray ty hita faty ty rahavana? Biby hafahafa nisy nahita teny am-pandrana ze nahita an'izany sahiran-tsaina avokoa hoe mba inona ary io? Tsy alika tsy kisoa. Tin, miala tsiny amin'ze tratra misakafo fa na alika na kisoa misy mihinana daholo manko samy niezaka namantatra ka teo samy variana samy niteny daholo fa de sarotra nangina. Hoe Alika vazaha io e! De hoe Inona koa? Alika vazaha koa ve de ohatran'ny kisoa? De hoe Aa de biby olona ndray io zany e! Rehefa gasy no mitafa moa ny resaka tsy lany e! Ohatran'ny tony kisoa le izy hono fa hoe misy kitro de ny lohany hafa mihitsy sady tsy kisoa tsy alika aha! De tsy hay tsony koa na kakana sy bitro fa tsy ilaozan-javatra hafahafa koa eto amintsika. De nisy niteny ndray fa hoe saika nisy nitondra le biby hafahafa tsy hay tsony na akoho misary ampondra. Zay no nampitangorona ny pokona, nesorina le izy avy eo fa niakatra ny fofona. Yeah. Vita hatreo ny fitaintainana be ho an'ireo ankizy izay nanala BEPC nivoaka ny alakamisy 27 jolay ary hita fa nisy fihatsarana dia milay. Niakatra 7% ny taham-pahafahana tamin'ity taona ity, izany dia noho ny fiezahan'ny ankizy mazava ho azy mandeha ny fianarana ary indrindra eo anivon'ireo olona mpisahana. Nihatsara ny kalitaon'ny fampianarana moa ireo mpampianatra dia tsara fanofanana. Asa aloha raha nihatsara ny karamany amin'izay mba mety ho tratra 100% ngamba. 18 virgule 19 sur 20 no naoty ambony indrindra tany anaty bulletin ary ankizy anankitelo amin'ireo dimy voalohany dia avy amina sekoly public avokoa ane. Tsy ny vokatra ihany no nahitana fiakarana f'indrindra ny lentan'ny ankizy any am-pianarana. Ny tsy afaka atao ahoana fa ho avy ny anjaranao. Tsisy resy zany eo fa mahazo vao milalao. Ka ao anatin'izany rehetra izany, rehefa hiresaka fanadinana ihany ireo kilasy terminale koa zao dia mbola aka ry rasefo isany mbola andeha akabaka. Ka de ndana mahazo any daholo, aza misy ariana fa tonga de izy manontolo, aza maika ny hanala azy na de efa arako ihany, ny naoty aloha jerena fa ny toaka hoa tsy ho lany. Efa niezaka izahay sy ireo mpanakanto namana, maimaimpoana ilay fifanomezan-tanana, teo ireo mpanohana ary koa ireo mpampianatra dia nifanampy aloha na tsy misy aza ny lafatra. Ny kilasy baka hanampy anao amin'ny fitadidiana fa tsy midika akory hoe ny lesona ho ariana. Asa tao an-kira hono toa vita tsy natao ka dia natambatray ny lesona sy ny hirahiranao. Ka ndao, alaivo izy, matokia ny tenanao, ny varavarana efa vita, ny lakile any aminao. Mirary soa ho anareo mpanala baka reto a! Amen! Ho afaka baka ianao rasefo a! Efa be ny te hanala azy mantsy. Ohatra hoe mankany Antsahamanitra zao tena tsy ratsy. Sabotsy 6 aogositra, inona ny pasy? Avy mandray taratasy de mba mihaino rap gasy. Rap amle tena izy azo ianarana fa tsara. Tsy vao omaly akory fa io mozika manatantara. Tsy ohatry ny mazatra fa to de top 50. Zay ketrika fany aloha ataovy mise en attente. Zay, mise en attente, rap gasy miakatra pente, mirahina miara manosika miara mamindra dia tsy miplanty. Yes papi, rap gasy top 50 ary classics. Lyrics taloha ankehitriny samy mahazo six. Tongava mihitsy aloha amin'ny samedi six août. Amin'ny 11 ora ny vavahady efa mivoha. Antsahamanitra io, tapakila 5000. Ho voky tsara maso ny sofiny mpiondana ety arivo. M-Free tsy miblagy, amin'ity mozika blagy. Rap mampandroso tsy mampitoha anao trano goavy. Tongava fasa atao vita j'aime leroa. Ataovy tsara mibaka dia avy eo manosingosina loha. Iloko menamena ihany ty tanitsika ty. Gasikara, Allemagne, France, Syrie. Nahagaga mihitsy fa natetika be tato ho ato. Niteraka amin'izao efa ho vitsy noho ny maty. Eo ireo islamiste, eo ireo tsy salama saina ohatran'ny mamono moka rehefa manongotra aina. Eo ireo olon-dratsy mandroba fotsiny izao. Fanontaniana mipetraka, inona ary no atao? Ahoana raha taxe? Inona indray ny sera? Fireneny hip hop ty le documentaire. Tsisy cause politika resaka horera fa amle tsaratsara ho an'ny bavy sy ny frera. De inona ny tena votoatiny sy ambarany? Filaminana, fahalalahana, firaisankina koa anarany. Olombanona ny tena tanjon'le filme. Tsy miresaka bebisy wawawa mikisme. De ahoana ny fandehan'io rehefa amin'ny sabata? Amin'ny ray de lasa zao tsy ataoko bobaka ny tata. Hoeninareo hatramin'ny vazo miaraka aminy. Tonga avy ianao rasefo te ho tsapanao ny amaminy. Ka izavy moa zany ireo niara-niasa tamin'ity? Bobaka ambe folo fa amin'ity loha M-Free. Fisaorana be vata LMA Jules Ferry. Mpanakanto marobe masovoho États-Unis. Raha te hanampy anay, raha te hanampy an'ity firenena ity, raha te hanampy an'ity tanitsika ity, mampiasa Telma. Misaotra tompoko, misaotra tompoko, misaotra anao tompoko. Nanaraka vaovao, nanaraka vaovao, nanaraka an'ity vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tompoko. Tsy mitanila, tsy mitanila, tsy mitanila Efa tompoko. mankaleo antsika ty vaovao ratsy ty. Tony ary ny vaovao tsara avy amin'ny FMI, manodidina ny 310 millions de dollars zao ny fanampiana azony Madagasikara. Tokony ho zava-dehibe indrindra ho an'ny fanjakana zao ny fitantanana ny volam-bahoaka eto an-tanàna. Ny toekarena mila miakatra, Jirama mila taratra, mila mandroso amin'izay de tapenana ny lavaka.